Ny faritra Matsiatra Ambony izany amin'izao fotoana izao dia faly mandray ny havana. Fantatsika tsara moa ry havana fa nahazo ny trophée RDJ Mozika tamin'ny taona 2020. Izany hoe ny variété mihetsika lehilahy moa izany no trophée azon'i Rahavana dia faly miarahaba anao ngay Rahavana amin'izay fotoana izay fa nitondra avo ianao ny mozika ntsika aty amin'ny faritra Betsileo dia izay no andraisako anao amin'ny fomba ofisialy ato amin'ny faritra amin'izao fotoana izao. Reharehan'ny faritra moa izany rehefa mba misy ny misongadina eo anivon'ny sehatra nasionaly dia mankasitraka anao manome anao an'ireto fahatsiarovana kely avy areto amin'ny faritra ireto. Ataoko angamba fa misy tsika no nampitaha azy tamin'ny Ratin copie coller rose. Ny faritra dia tsy manavaka n'iza n'iza, izay angamba fantatsika rehetra rehetra. Mety nisy spectacle ngeza be tamin'igny, tamin'ny fandraisana ny copie coller Ratin, dia eto anao rahavana dia manolotra anao koa ngay amin'le 12 mars zao, indrindra indrindra miantso antsika rehetra rehetra tsy ankanavaka, ny 12 mars zany misy surprise ho ataonay sy rahavana, io zany iarahana amin'ny Eto amin'ny Fianarantsoa moa izany hoe faritra Matsiatra Ambony, mbola ho tenenina antsika eo ny programa fa dia amin'ilay 12 izany izy dia efa mampanantena fa hisy spectacle izany eto Andrahavana amin'ny resaka fambolen-kazo moa izany sy fiarahabana tratry ny taona. Ny fanampiana ny artista dia tsy manavaka ny faritra. Ataoko angamba antsika amin'izao fotoana izao mahita fa na raha sport io na resaka mozika io dia manampy ny faritra amin'izao fotoana izao. Tsy ela angamba anay nanao communication resaka Zanakala FC, resaka foot no niresaka tamin'izay dia manampy ny faritra. Satria fantatsika tsara fa ny vahoakan'i Fianarantsoa tia football koa dia nanampy ny faritra. Eto koa izany Rahavana dia ho ampiana koa izy raha ohatra ka hiantsehatra izy amin'ny fampisondrotana avo ny anaran'izay na ny indrindra indrindra ny reny horija Betsileo dia rehefa mandondom-baravarana faritra izy dia tsy manidy anay, izay no tena marina fa misokatra ny rehetra rehetra ary manana. Monsieur le Gouverneur fa dia zanak'Andrango tokoa ary dia tena isan'ny dia tena rehareha satria dia tena magnana ray aman-dreny magnana ny mpitondra eto amin'ny faritra misy. Dia misaotra antsika rehetra rehetra ihany koa no azo ambara satria dia sahita ny raha tena ho tarognina eto satria dia tena faly zay ihany ro azo atao dia mba hire hitondra an'izay atao hoe reharehan'ny Fianarantsoa zay ary mba hiezaka ny tsy hahako trotraka amin'ny lalagna aho dia mba magnana anareo rehetra rehetra koa moa faharao mba hanohagna dia misaotra indrindra tompoko. Ny programa moa zany dia ny fikarakarana ny raha atao dia mety ho agny Antananarivo agny. Tsy maintsy mba hijerijery ny lalana mba hiditra amin'ny sehasehatry ny professionnel kokoa dia maromaro ny hetsika no atao agny Antananarivo, indrindra fa ny hira vaovao mba hitazomana ny trophée na ny amin'ny herin'ny taogna koa dia mba hahazo ihany dia tsy maintsy mba ho agny Antananarivo agny heky aloha fa ny ny kolontsaigna antsika eto ihany amin'ny fomba fitarognana zay ro ferin-drahavana agny Antananarivo agny fa dia. Vary manara amin'ny tsaramaso. Vary manara amin'ny tsaramaso. Vary manara sa misy laoka e. Vary manara sa misy laoka e. Aiza hina fa hiandry laoka e.